tonga tsy eto amin'ny cosmos indray. Androany aho jerentsika ity ordinateur Asus PC all-in-one ity. Ny mampiavaka azy ity aloha ho azavazavaiko aminareo fa efa tsy misy fila tsony ny souris dia tsy misy fila ihany koa ny clavier. Dia ny unité centrale intégré atao amin'ny écran zany hoe tsy mitokana fa tonga dia efa mitambatra, zany hoe ny design dia manaraka ny vanim-potoana ankehitriny. Ny mombamomba ity ordi ity indray Core i5 izy ary Windows 10, ny RAM 8GB ary ny disque dur 1 TB. Anareo ary ho avy aty amin'ny cosmos raha mahaliana anareo ity ordi ity satria afaka ilaina tsara amin'ny mpiasa sy ny mpianatra ihany koa izay mila ordinatera matanjaka.